Tsy azo hidivirana ny akarany vitsolika eto amintsika nambarany mitritry ny angovo Andra Marsan fa any amin'ny volana Jolay ihany no hiatra izany. Andeha ho ara intsika avy hatrany hitatim-baovaon'ny vola ravo avy sy tsivra koto arsan. Hiakatra ny vitsolika manomboka amin'ny volana Jolay 2020 araka nambaran'ny ministry ny angovo Andry Ramarson ny 2020 milasa teo nitahan'ny fiakarana izay atreto dia mbola tsy voafaritra. Misolika dia eritreretintsika raha izany no miteny a dia hoe vao manomboka amin'ny volana Jolay dia miakatra ny vidisolika. Fa tsy izany manapa-kevitra fa ny conseil des ministres rehefa hiakatra conseil des ministres amin'ny proposition rehetrehetra satria misy karazana scénario maromaro atolotray amin'ny conseil des ministres hoe raha akarina zao isanjato izy a dia zao ny zavatra impact positif any ary zao kosa ny mety ho impact négatif an'ilay izy. Hoentina miaraka amin'izay ihany koa ny mesure d'accompagnement rehetrehetra satria ny zavatra rehetra tsy maintsy misy mesure d'accompagnement miaraka aminazy fa tsy hoe atao fahatany. Dia ingamba no fantatsika amin'ny début an'ny volana Jona io ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana. Fa ny zavatra azo antenaina moa izany dia hoe tena tsy maintsy hiakatra ny vidisolika. Mbola amin'ny alalan'ny solika no ampiasain'ny JIRAMA ary efa ahina sadiny mety isiny ny fiakaran'ny jiro sy rano fokarany JIRAMA. Vidisolika JIRAMA, ny vidisolika, ny vidianan'ny JIRAMA, ny solika atretoka hatramin'izao dia efa niakatra. Fa isika vahoaka tsy mahatsapa an'izany. Ny vidisolika international efa niakatra fa isika vahoaka tsy mahatsapa an'izany satria ny fanjakana malagasy dia mbola nitsinjo ny vahoaka ka mbola nitazona ny vidisolika eo mba tsy ho mafy koa ny vahoaka ilay izy. Ny misy karazana optima anankitelo an ilay optima avec ny mandefa hoe optimisation tarifaire dia efa nisy an'ilay optima natao ho an'ny akapobe mpanjifa rehetrarehetra teto Madagasikara tamin'ny heritaona. Volana Jolay a dia izy indray ny antsoina hoe optima business. Optima business zany ho an'ny mpandraharaha sy ny ho an'ny industriel. Mazava ho azy isy fiatraika an'izany zavatra zany noho ny amin'ny vidisolika noho ny amin'ny zavatra be da be. Izay amin'izao fotoana izao dia mifandinika amin'ireo mpandraharaha ireo mba ho tehirombiririnina zany satria tsy natao ho finoana ihany koa i JIRAMA raha vela fotsiny amin'izao a dia ho fanto azy JIRAMA afaka volana vitsivitsy. Arak'izany tsy maintsy hiakatra amin'ny volana Jolay ny vidisolika ary ny fiandohan'ny volana Jona no ahafantarana ny fanapa-kevitra momba ny tahan'ny fiakaran'ny vidisolika eto amintsika.